wrote the schedule for today, Tamin'izaho nanoratra ny programme ny androany, I did not put time in for question and answer. Tsy nametraka fotoana ho an'ny fametrahana fanontaniana sy ny fanomezana valiny. So I'm going to go through this session and the next session a little quickly. Dia ho atao ty tapany anankiray ty dia ny tapany manaraka an'izay ho somary ataoko haingaingana. So this afternoon I'm going to build in some time for question and answer. Dia amin'izay afaka manana fotoana ho ametrahana fanontaniana sy ahazoana valiny izany amin'ny hariva. And these next two sessions are just a deeper dive into the parts of the cross we haven't gotten to, or three trees that we haven't gotten to yet. Dia le ty tapany hojerevantsika ty zany dia tena ahitantsika momba an'ilay hazo anankitelo zay jerevantsika. So now, as we're working our way around the diagram, we'll talk about the cross. Dia ny zavatra hojerevantsika manaraka zany zao dia momba ny hazo fijaliana. We've discussed the heat that occurs to all of us in life. Ny efa niresahantsika le hoe haintany zay miatrika amintsika amin'ny anakavy. And how does the cross address the heat that we experience? Dia zao le hitantsika hoe ahoana ny fomba hiatrehan'ny hazo fijaliana n'izany haintany zany. And the big thing, of course, is that we are changed from the inside out as we understand the cross. Dia ny zavatra ny fahamarinana lehibe ao ambadika zay dia hoe miova ny toetrantsika aty anaty mivoaka aty ivelany zany zavatra zany rehefa azontsika tsara ny momba ny hazo fijaliana. You want to read that? Maty hamonjy ny olona rehetra izy mba tsy ho velona ho an'ny tenany intsony izay velona fa ho an'izay efa maty sy nitsangana hamonjy azy. That, of course, is a huge shift in our thinking. Ny mazava ho azy tena fiovana lehibe ny takin'izany anatin'ny fomba fisainantsika. Before coming to Christ, we live for ourselves. Alohan'ny andalovantsika eo amin'ny hazo fijaliana dia miaina ho an'ny tenantsika isika. And it can still be a struggle to not do that after we come to Him. Dia mbola mety sahirana mitontsika tsy hanao an'izay zavatra izay rehefa avy nahalala an'i Jesosy Kristy. But as I've said, knowing Him and knowing who He is gives us that motivation to live for Him. Fa araka ny lazaiko hoe ny fahafantarana azy, ny fahafantarana zavatra nataony no mampirisika antsika hiaina ho azy. We have in there both justification and sanctification. Efa noresahantsika le hoe fanamarinana sy fanamasinana. He died for us to sanctify us. I'm sorry, to justify us. Maty ho antsika izy mba hanamarina antsika sy hahamasina antsika. And in our lives, we live for Him as we're sanctified. Dia tokony hiainantsika ny fiainantsika iray manontolo amin'ny fitomboana fanamasinana. So our real problem is understanding what's wrong with us. Dia ny tena olantsika zany dia ny fahazahoantsika inona le tena olana amintsika. And with those we counsel. Sy ireo olona izay omentsika torohevitra. As we said earlier, some people think it's a matter of what's on the outside. Araka ny resahantsika dia betsaka ny olona mieritreritra hoe ny avy any ivelany no tena olana. Whether it's other people. Na izany olona hafa ny olana. Like I say, all my sin is all your fault. Ohatra le teneniko teo hoe ny fahotako rehetra dia noho ny zavatra nataonao. We talked about blaming it on the way I was raised. Resahantsika koa hoe ny fomba nitaizana anao no omenao tsiny. Blaming it on physical suffering. Omenao tsiny ihany koa ny tranga mampijaly anao. Blaming it on the circumstances that fall upon us. Omenao tsiny ihany koa ny zava-mitranga ety ivelany. Traffic, you know anything about traffic around here? Izy ny famerenana ny embouteillage eto amin'ny Antananarivo. How do we respond to traffic? Ahoana no inona ny fihetsika ambaninao ny embouteillage eto Antananarivo? Confession time here. Zao ny fotoana fiaiken-keloka. God has convicted me of my driving. Resen'Andriamanitra lahatra ny amin'ny fomba fitondrako fiara. So I now drive kindly and let other people in. Manomboka izao dia mora foa rehefa mitondra fiara. But many years ago, I thought about putting like a little Christian sticker on my car. Taona maromaro lasa zay dia nieritreritra hoe hametaka karazana autocollant kely ao aorian'ny fiarako. But with the way I drove, I didn't want people knowing there was a Christian at the wheel. Fa avy eo aho nieritreritra hoe tsy tiako ho fantatry ny olona hoe kristiana ity mitondra tomobily ity. God has convicted me through biblical counseling. Fa nresen'Andriamanitra lahatra tamin'ny alalan'ny fanoloana hevitra ara-baiboly aho. Because it was the other driver's fault. That's why I acted that way. Satria faute-n'ilay mitondra tomobily hafa fa tsy faute-ko ka. We could try to blame it on unmet needs. Ah, dia matetika koa ny filantsika izay tsy fahampiantsika no omentsika tsiny. Physical things I'm struggling with. Ny filan'ny vatana, ny hoe ara-batana izay tsy mety feno ihany koa. But the common thing is that we think it's everything outside. Dia tsika matetika tena mieritreritra mihitsy hoe ny ivelany foana no antony mahatonga antsika hanota. Scripture lets us know is what's on the inside. Fa ny soratra masina manoro antsika hoe ao anatintsika avokoa ny fototry ny ratsy. We just want to read that one. Ny Baiboly dia milaza fa ny olantsika manokana dia tsy ara-psikolojika, fiheveran-tena ho ambany, na ara-tsosialy, fifandraisana ratsy, na ara-tantara, ny lasantsika, na ara-batana, izay ilain'ny vatana. Ireo zavatra ireo dia mety hisy fiantraikany tsy azo tsinontsinoavina, fa ny tena olana dia olana ao amin'ny fo. And we want to continue to emphasize that those things do influence, they do impact us. Dia tiantsika tsindrina mafy hatrany hoe tena mety misy fiantraikany amintsika ireo zavatra ireo. And we want to be compassionate. Ary tena te ho mora fo tsika ny manoloana ny tenantsika. We want to make sure that we communicate that we understand that the suffering truly is difficult. Rehefa manome torohevitra isika dia tena tokony aseho antsika aloha toroana hevitra hoe azontsika tsara hoe mijaly izy ny amin'ny zavatra lalovany. Scripture says in Romans, we weep with those who weep. Ny ao amin'ny Romana milaza tsara antsika an'izany mihitsy hoe miara-ory amin'izay ory. So if we don't go the first time, Romans 8:28, 8:29, all this happens for good, so be happy. Dia tsy hoe vao misy olona tonga zany mba hoe toroana hevitra amintsika dia tonga dia Romana toko 8 andininy 28 sy 29 no antsika hoe ah, ny zavatra rehetra dia miara-miasa soa e, mifalia e. Again, we want to make sure we're compassionate, help people know that we understand, Christ understands. Ah, tena tiantsika asehoan'ilay olona hoe azontsika tsara ny zavatra lalovany a, azon'i Jesosy Kristy tsara ny zavatra lalovany. And then slowly teach them theological truths that matter, that can then point to their heart. Dia mampianatra azy a fahamarinana teolojika izay manondro azy tsikelikely a any amin'ny fototry ny fony. Want to read that one, please? Fa tsy misy hazo tsara mamoa voa ratsy na hazo ratsy mamoa voa tsara, fa samy fantatra amin'ny voany avy ny hazo rehetra, fa tsy misy manoty aviavy amin'ny tsilo na voaloboka amin'ny voaroy. More. Ny olona tsara fanahy dia mamoaka ny tsara avy amin'ny rakitra tsara ny fony, ary ny ratsy fanahy kosa dia mamoaka ny ratsy, fa amin'ny haben'ny ao am-po no itenenan'ny vavany. And I mean, there's a picture of our three trees diagram, if you will, because the heart is what's needed to produce good fruit. Dia tena misy sarisary an'ilay sarintsika miaraka amin'ny hazo anankitelo, satria eo dia tena hitanareo hoe ny fo mihitsy ny a no fototry ny vokatra avoakan'ny le hazo ty ivelany. And go ahead, read that, please. Fa na dia nahalala an'Andriamanitra aza izy, dia tsy mba nankalaza azy toy izay mendrika ho an'Andriamanitra na nisaotra azy, fa tonga zava-poana izy tamin'ny fisainany ary tonga maizina ny fony donto. Nandoka tena ho hendry izy ka tonga adala. Koa ny voninahitr'Andriamanitra tsy mety ho lo dia nosoloany zavatra tahaka ny endriky ny olona mety ho lo sy ny vorona sy ny biby manan-tongotra efatra ary ny zavatra mandady sy ny mikisaka, ary izany no nanoloran'Andriamanitra azy tamin'ny filan'ny fony ho amin'ny fahalotoana, dia ny fanalany voninahitra tamin'ny tenany avy, ary ny fahamarinan'Andriamanitra dia nosoloany lainga, ka nanaja sy nanompo ny zavatra natao izy fa tsy ny mpanao, izay isaorana mandrakizay, amen. We're almost done. Oh, no, I'm sorry, that's James. I'm sorry, we'll stop for a minute. Not honoring God for who He is, Ny tsy fanomezana voninahitra an'Andriamanitra amin'ny maha izy azy, and having idolatrous desires for created things. Sy ny fananana faniriana miharoharo sampy ho an'ny zavatra izay voaforona, instead of the Creator Himself. Fa tsy ilay Mpahary izy tenany mihitsy. Now, the emphasis here is on unbelievers, those who have rejected God. Ny zavatra tsindriana eto dia ireo olona tsy mino, ireo izay nandà an'Andriamanitra. But that's where we have to be careful even about our own hearts. Fa eo tsika ilay tena mila mitandrina ny amin'ny fontsika mihitsy aza. That I do honor God as sovereign. Izay tena hoe manaja an'Andriamanitra, manome voninahitra azy ary mamasi-mandidy azy. And I don't get all completely wrapped up in created things. Dia tena hoe tsy mitsahatra tanteraka any amin'ny fanompoana izay zavatra hoe voaforona. I think I said this yesterday, the created things are given to us by God for our enjoyment and our use. Angamba noteneniko izay tamin'ny omaly hoe ny zavatra noforon'Andriamanitra dia omen'Andriamanitra antsika ho fitahiana antsika, ho ampiasaintsika. But if my focus is on the created things, which is God in my peripheral vision, Fa raha ny fifantohako dia amin'ilay zavatra omen'Andriamanitra dia Andriamanitra ataoko eny amin'ny sisiny, then I can become discontent and have idolatrous desires for the things. Dia mety tsy hahalala hianina intsony aho ary vao mainka lasa hanompo lasa sampy ilay zavatra izay omen'Andriamanitra izany. But if my focus is on God and the things He gives me are in my peripheral vision, Fa raha ohatra ka amin'Andriamanitra ny fifantohako ary ny zavatra omeny ahy dia mipetraka amin'ny sisiny ihany, then I can enjoy it, whatever it is He gives me, with joy and gratefulness. Dia n'inon'inona zavatra omen'Andriamanitra ahy izany an, dia tena horaisiko am-pifaliana avokoa izany zavatra izany. And I can be content with the things that He gives me because, again, my focus is on His goodness and generosity. Dia afaka tena mianina amin'izay zavatra rehetra omen'Andriamanitra ahy satria ny fifantohako dia aminazy sy ny fahatsarany. All right, let's go to James. Avy aiza ny ady, ary avy aiza ny fifandirana eo aminareo? Tsy izao va no iaviany, dia ny filanareo izay miady ao anatin'ny momba ny tenanareo? Mila ianareo nefa tsy manana ihany, mamono sy mitsiriritra ianareo nefa tsy mahazo ihany, mifanditra sy miady ianareo. Tsy manana ianareo satria tsy mangataka, mangataka ianareo nefa tsy mahazo ihany satria diso fangataka, mba ho laninareo amin'ny filanareo. Ry mpisintaka mpijangajanga, tsy fantatrareo va fa fandrafiana an'Andriamanitra ny fisakaizana amin'izao tontolo izao? Koa na iza na iza te ho sakaizan'izao tontolo izao dia fahavalon'Andriamanitra izy. Ary ataonareo va fa miteny foana ny Soratra Masina, ny fanahy izay nampitoeriny ato anatintsika dia iriny amin'ny fahasaro-piaro, nefa manome fahasoavana be kokoa Izy? Koa hoy Izy, Andriamanitra manohitra ny fahavalo, fa manome fahasoavana ho an'ny manetry tena. Ka dia maneke an'Andriamanitra ianareo ary manohera ny devoly, dia handositra anareo izy. Manatona an'Andriamanitra, dia hanatona anareo izy, diovy ny tananareo, ry mpanota, ary ataovy madio ny fonareo, ry mporoa saina. Oria sy mitomania ary midradradradrà, aoka hody fitomaniana ny fihomehezanareo, ary hody fanjoretana ny fifalianareo, manetre tena eo anatrehan'ny Tompo, dia hanandratra anareo Izy. A great passage to study and to counsel from. Tena andalan-tsoratra masina tena tsara dinihana ity ary tena hoe tsara ny fampiasana azy anatin'ny fanomezana torohevitra. A good exercise is on verses 1 through 4. Tena hoe fampiharana tsara raisintsika ny eo amin'ny andininy voalohany ka hatramin'ny fahefatra. Underline or highlight every time he says "you" or "your". Mba tsipiho na asivo marika isaky ny miteny izy hoe ianareo na ianareo na ny ianao na ny anareo. What causes quarrels and fights among you? Inona no mitarika fifandirana eo aminareo? Your passions at war within you. Ny filanareo izay mifanditra ao anatinareo. You desire, so you murder. Mila ianareo ka dia mamono. You covet, so you fight and quarrel. Just a second. You fight, so you, I mean, you covet, so you fight and quarrel. Maniry zavatra ianareo nefa tsy manana, mamono olona ianareo sy miady ianareo nefa tsy mety mahazo ihany, mifaniditra sy miady ianareo nefa tsy manana. You don't ask, I'm sorry, you don't have because you don't ask. Mangataka ianareo nefa tsy mahazo ihany. And you ask but don't receive because you ask wrongly. Mangataka ianareo nefa tsy mahazo ihany satria diso fangataka. On your passions, you adulterous people. Fa mba laninareo amin'ny filanareo fotsiny ihany. What's the problem? Inona ny olana? You. Ianao no olana. One time my wife and I were counseling together. Nisy fotoana za sy ny vadiko nanome torohevitra olona. And the couple started quarreling and fighting right in front of us. Dia nanomboka niady le mpivady teo anoloanay. And it was actually my wife who said, "Wait, I feel like I'm in a war zone." Dia hoy ny vadiko hoe oka aloha tena ohatrany anatina kianja fiadiana mihitsy ny eto zany. Let's read James 4. Ndao anie mba vakintsika Jakoba toko faha-4. It's a good lesson on realizing where that comes from. Tena hoe lesona tsara raisina hoe avy aiza ny fototra zany rehetra zany ny fifandirana. And of course, then James continues to connect with friendship with the world. Dia mazava ho azy tohizan'ny Jakoba ny zavatra resany izay mitarika ny hoe ny olana dia ny fifandraisana, finamanana, fisakaizana amin'izao tontolo izao. And a lack of humility. Ary ny tsy fahampiana fanetren-tena. And like everybody else, points finally to your heart. Dia zany rehetrarehetra zany ny afarany dia manondro ny fonao. And if we humble ourselves, then we realize that everything we have is a gift from God, and we need to be humble in serving other people. Dia raha ohatra ka azontsika tsara zay zavatra rehetra zay, dia azontsika hoe mila manetry tena isika mba hanompoantsika an'Andriamanitra sy hanompoantsika ny hafa. Getting to our personal application again. Miverina amin'ny fampiharantsika manokana indray tsika eto. Is there something that you love more than God? Misy zavatra tianao kokoa noho Andriamanitra ve? In your difficult circumstance, what do you see as the problem? Rehefa mandalo zava-tsarotra ianao, dia inona no hitanao fa tena olana? What do you think you need to fix the problem? Inona no heverinao fa ilainao hamahana ny olana? If the other person just moved away, it would be easy. Raha miala teo hoe le olana anankiray, dia mety ho moramora kokoa aminao ny fiainanao. If I just changed church, it would be easy. Mety ho hilamina kokoa ny fiainako ka miova fiangonana aho. And again, what's the ultimate goal and what do you long for in the midst of the problems? Dia ny fanontaniana ihany koa dia hoe inona ny tanjona faratampony tianao hiaviana ary inona no katsahinao anatin'ny olana atrehanao? And again, even in counseling very difficult marriage situations, Dia avy eo kely na dia rehefa manome torohevitra ny vady tena hoe misedra zavatra mafy any, sometimes I'm only counseling one person because the other one's not interested in counsel. Indraindray aho dia tena hoe olona iray amin'ilay mpivady ihany no mety torohevitra satria ny anankiray dia tsy mila izany. So we talk about what's the real goal. Dia ny fanontaniana apetraka dia hoe inona ilay tena tanjona? When they come in, their real goal is to have a better marriage. Ny rehefa tonga zareo hoe mangataka torohevitra, dia ny tanjona dia hoe te hanana fanambadiana sambatra kokoa. Which is not a bad goal. Zay tanjona tsy hoe ratsy zany zavatra zany. But I want to help them see that your first goal, the primary goal, is to live a life that pleases God. Fa ny tiako hitany zareo hoe tanjona faratampony, ny tanjona tena tiana hiaviana, dia le hanana fiainana manome voninahitra an'Andriamanitra. So even if your spouse never changes, Ka na dia tsy miova mihitsy ara ilay vadinao, even if your spouse decides to divorce you, ka na dia manapa-kevitra ny hisara-bady aza ilay vadinao, your goal is to behave towards your spouse in a way that glorifies God. Ny tanjonao dia ny hanana toetra izay manome voninahitra an'Andriamanitra amin'ilay vadinao. So we want to make sure the goal is personal sanctification. Dia tena ilaintsika azo antoka zany hoe ny tanjona faratampony dia ilay fitomboana amin'ny fahamasinana. Regardless of whether or not the circumstances change. Tsy mijery any hoe inona ny zava-mitranga manodidina. God changes us through Christ. That's our real fix. Andriamanitra dia manova antsika amin'ny alalan'i Jesosy Kristy. Izany no tena fanamboarana mety tsara indrindra ho antsika. Obviously, why did he die on the cross? Mazava ho azy, inona ny antony nahatonga an'i Jesosy ho faty teo amin'ny hazofijaliana? Our real problem is that we deserve God's wrath. Ny tena olantsika dia tsika dia mendrika ny fahatezeran'Andriamanitra. So God's solution was to provide a propitiation for that sin. Dia ny vahaolana nomen'Andriamanitra dia mitady fomba hanalana ny ota amintsika Izy. And that's a word that liberal theologians don't like. Teny izay tena tsy dia tian'ny teolojiana liberalista loatra ity teny iray ity. Because the idea of God being wrathful against sinners just doesn't sit well. Satria ilay hevitra an'ilay hoe Andriamanitra tezitra amin'ny mpanota ohatran'ny hoe tsy dia mety amin'ny zareo loatra. Some people will often, you'll often hear God hates the sin, not the sinner. Dia misy ihany koa ny olona mieritreritra hoe Andriamanitra dia tsy tia ny fahotana, dia tsy tia ny fahotana fa ny mpanota tiany. It's the sinner who spends eternity in hell under the wrath of God. Fa ny tena marina dia mpanota no tsy maintsy ho any amin'ny afobe noho ny fahatezeran'Andriamanitra. And that Jesus, as our propitiation, took that wrath that we deserve. Dia Jesosy ilay sorona nanala ny otantsika no nandray an'izay fahatezeran'Andriamanitra izay tamin'ny tenany. We can often say, who did God save us from? Or what did God save us from? Ny fanontaniana afaka apetraka koa dia hoe novonjen'Andriamanitra tamin'inona isika na novonjen'Andriamanitra tamin'iza? He saved us from himself. Novonjen'Andriamanitra tamin'ny tenan'izy tena mihitsy isika. He saved us from suffering his wrath that we deserve. Novonjen'Andriamanitra tamin'ny fizakana ny hatezerany isika. That word is used a number of times in Scripture. Teny izay ampiasaina matetika ao amin'ny soratra masina ity teny ity. To draw the clear picture of what Jesus suffered on our behalf. Mba hanaovana sary tsara an'ilay tandindon'ilay zavatra izay tsy maintsy nandalovan'i Jesosy Kristy ho antsika. Our problem is guilt. Ny olantsika dia ny fanamelohana. And of course God's solution is justification from that payment for sin. Dia ny vahaolan'Andriamanitra dia ny fanamarinana antsika ny amin'izany fanamelohana izany. Our problem is bondage to sin. Ny olantsika ihany koa dia ny fanandevozan'ny ota. And again, his solution is redemption. Dia ny vahaolan'Andriamanitra dia ny fanavotana. And in Romans in particular, it says we're no longer slaves to sin, but now we are slaves to righteousness. Ao amin'ny Romana toko faha-16 ka hatramin'ny faha-18 izy niteny an'izay hoe tsy andevon'ny ota intsony isika fa andevon'ny fahamarinana. Now the old slave master still tries to call us and say, oh yeah, you're still mine. Misy ny hoe olona izay nanandevo taloha tamin'izany mbola manohy miantso hoe avia aty fa mbola anay ianao. Which is why he says in Romans, no, don't yield yourself to sin. Dia izay mihitsy no tenenin'i Alexasa ampiasain'i Paoly amin'ny filazana hoe aza miverina amin'ny faningezan'ny fahotana ihany intsony ianao. But yield your members as instruments of righteousness. Fa mampiasa ny momba ny tenanao iray manontolo ho fitaovan'ny fahamarinana. Our problem is separation from God. Ny olantsika ihany koa dia ny fisarahana amin'Andriamanitra. His solution is reconciliation. Fa ny vahaolan'Andriamanitra dia ny fampihavanana antsika aminy. That's a beautiful picture he draws in 2 Corinthians, and now we are reconciled to God. Tena hoe sary tena mahafinaritra ny hitantsika ao amin'ny Korintiana faharoa toko fahadimy hoe izao isika dia nampihavanina tamin'Andriamanitra. Now we have relationship with him. Manana fifandraisana aminy isika. Now he is the father of the prodigal son. Izy ilay rain'ilay zanak'adala amin'ilay tantarany momba ny zanak'adala iny. And if you remember in that parable, the father was out looking for the son. Dia raha tadidinareo ilay tantara dia tena hita ilay rain'ilay zaza hoe nijery ny banjina nitady an'ilay zanany izy. And when he saw him, he ran to the son. Ary rehefa hitany ilay zanany dia nihazakazaka nanatona ilay zanany izy. God initiated that reconciliation and is joyful over that reconciliation. I Andriamanitra no nanomboka izay fampihavanana izay, izy ilay nanatona dia izy ilay tena faly anatin'izay fampihavanana izay. In Galatians 2:20, Paul says, I am crucified with Christ. Ao amin'ny Galatiana toko faharoa andininy faha-20 i Paoly no miteny hoe izaho dia voahombo niaraka tamin'i Kristy. And he says, nevertheless I live, yet not I, but Christ who lives in me. Dia ao ihany koa izy le miteny hoe ny aina aho ka tsy izaho intsony no velona fa i Kristy no velona ato anatiko. So when God sees us, He sees that the sin's paid for. He sees that we are perfectly righteous. Ka rehefa mijery antsika zany Andriamanitra, dia hitany hoe fahotana efa voaloa tanteraka, dia hitany isika fa tsy mpanota intsony. Can we say it's a past fact? I have been crucified with Christ. Hitantsika zay hoe voahombo miaraka amin'ny Kristy aho teo amin'ny hazofijaliana. So yes, I did those things in the past. I lived that way in the past, but that man's dead. Dia tena hoe niaina zany fiainana izany aho taloha, zao ny zavatra nataoko taloha, fa zany zavatra rehetra izany dia efa maty. And now I no longer live that way. Dia izao aho tsy miaina an'izany fiainana izany intsony. That's the past, and the present reality is I now live because Christ lives in me. Dia manomboka izao zany aho dia velona, manomboka izao sy amin'io aho dia velona satria Kristy no velona ato anatiko. That I have that new life that is spirit empowered and enabled and desires to obey Him. Manana izay fiainana izay tena hoe efa nomen'Andriamanitra hery aho ahafahako miaina fiainam-pankatoavana ho azy. And it results in the way I live every day. Dia tena hoe miseho amin'ny fomba fiainako isan'andro izany zavatra izany. Because then Paul goes on to say in Galatians 2:20, Satria ny zavatra izay tohizan'ny Paoly tenenina ao amin'ny Galatiana toko 22 that now the life I live right now in my body, dia ny hoe izay velomako ankehitriny eo amin'ny nofo, I live by faith in the Son of God who loved me and gave Himself for me. Dia ivelomako amin'ny finoana ny Zanak'Andriamanitra izay efa tia ahy ka nanolotra ny tenany hamonjy ahy. We are to live Christ-centered, cross-centered life daily. Mila miaina fiainana mifototra amin'ny Kristy sy miompana amin'ny hazofijaliana isan'andro isika. Because of what He has done and who we are now in Him. Noho ny zavatra izay nataony antsika sy ny maha izy azy antsika manomboka tamin'ny taona nandraisantsika azy. I'll read that, please. Ny hazofijaliana dia ny afo miredareda izay mampirehitra ny afon'ny fitiavantsika. Saingy tsy maintsy manakaiky azy arak'izay sahaza isika mba hilatsaka antsika ny pitipitik'afony. Yeah, certainly using John Stott's analogy here, I want to get scorched by that blazing fire. Raha ohatra ka mampiasa an'ity tenin'i John Stott ity eto isika, dia tena hoe te ho mainy zany fipitipitian'afon'ny hazofijaliana zany isika. So how do we live a cross-centered life? Amin'ny fomba ahoana no ahafahantsika miaina fiainana miompana amin'ny hazofijaliana? We memorize Scripture. Mitadidy soratra masina isika. We hide it in our heart. Tehirizitsika ao am-pontsika izany. Psalm 119 says, "How shall a young man keep his way pure?" Ao amin'ny Salamo faha-119 milaza antsika an'izay hoe amin'ny fomba ahoana no iarovan'ny zatovo ny lalan-kalehany tsy ho voaloto? By taking heed to your word. Amin'ny alalan'ny fandraisany ny teninao. And he says, "Your word have I hid in my heart." Dia hoy izy hoe ny teninao ato am-poko ny iraiketako ny teninao. That I might not sin against you. Mba tsy hanotako anao. Memorizing Scripture is a vital habit. Ny fitadidiana soratra masina dia zavatra tena tokony ataontsika. The Holy Spirit uses that, brings that to mind as we have those words memorized. Tena hoe ampiasan'ny Fanahy Masina, averin'ny Fanahy Masina ho tadidintsika izany rehefa mitady hanoto isika. In Module 2, we'll talk about how we give projects for growth. Amin'ny fizarana faharoa, module 2 zany dia efa resahantsika ny amin'ny fizahazahan'ny tetikasa fitomboana. But projects for growth always entail scripture memory. Dia ny tetikasa fitomboana dia tena anatin'izay misy foana ny fianarana tsianjery soratra masina. We read the scripture. Mila mamaky ny teny soratra masina isika. We read the Gospels to get a firmer grasp on what it is that Christ has done. Mamaky ny filazantsara isika mba ho azontsika tsara hoe inona ny zavatra nataon'i Jesosy Kristy ho antsika. A deeper understanding of the cross. Mba ho azontsika kokoa fomba lalina kokoa hoe inona ny hazo fijaliana. Study the sayings of our Savior on the cross. Mianatra ihany koa an'ireo fehezanteny izay notolon'i Jesosy Kristy teo amin'ny hazofijaliana. It's often said that even in the world, a person's last words are significant. Matetika isika tena mahafantatra, fantatra isika hoe matetika ny teny farany nataony olona alohan'ny hahafatesana dia tena hoe teny manan-danja. They'll talk about someone's, "Here's the last words he said before he died." Matetika isika dia miteny zao hoe zao ny teny farany nataony mialohan'ny hahafatesany. Oops. So that's in your notes. Ao amin'ny notinareo reo teny anankifito reo, fehezanteny fito. This is mine. And we talked about just growing as a counselor. Dia resahantsika koa ny hoe tena hoe mandalina mitombo amin'ny maha mpanome torohevitra. Read books on the specific aspects of the atonement. Mamaky boky momba ny hoe asa fisoronana nataon'i Jesosy Kristy. To get a deeper understanding and appreciation for the work of Christ. Dia amin'izay azonareo lalindalina kokoa ny amin'ny hoe inona ny zavatra nataon'i Jesosy Kristy. Good to study the book of Galatians, the book of Romans. Tsara ny mandinika sy mandalina ny bokin'ny Galatiana sy ny bokin'ny Romana. Romans is Paul's most, if you can call it, his systematic theology. Ny Romana dia tena azontsika antsoina mihitsy ny hoe théologie systématique an'ny Paoly. And we've studied Galatians a number of times with counselees who become legalistic. Dia matetika izahay tena mandika ny bokin'ny Galatiana miaraka amin'ireo olona izay mila torohevitra izay mitady lasa légaliste loatra na mifototra amin'ny lalàna loatra. Or under a burden of legalism. Na tena hoe vesaran'ny fanarahan-dalàna. They come from legalistic churches and just are absolutely overwhelmed with all the laws they have to keep. Dia na avy amina ohatra hoe fiangonana zay tena mitazona zay hoe fomba fiaina légaliste zay dia mahatsiaro vesatra izy ny amin'ny hoe inona zavatra tokony atao, lalàna tokony atao. So let's do a study of Galatians together. Rehefa amin'izay fotoana zay dia hoe tena mihitsy hoe ndao hianatra handika ny bokin'ny Galatiana. Keller's little commentary, Galatians for You, is really helpful. Mampiasa ny commentaire zay momba ny bokin'ny Galatiana tena manampy be. Reading books about the cross. Ny famakiana boky momba ny hazo fijaliana. And I would just say a steady diet of reading theological books. Dia azo tenenina mihitsy ny hoe tena ataovy sakafo mihitsy ny fandinihana sy ny fianarana boky momba ny teolojia. Because I think what you'll find in your counseling Satria mino hoe zavatra ho hitanareo amin'ny hoe rehefa manome torohevitra, as you're reading some theological book arakaraka ny amakianareo boky teolojika, alongside obviously with your scripture reading, miaraka mazava ho azy ny famakianareo ny Baiboly, when you're counseling someone, you say, "This would be great for them to know." Dia mozy nareo hoe tsara ho ampahafantarina n'le olona toronareo hevitra ty zavatra ity. And you just start taking the new insights you have into Scripture and applying it to the person you're counseling. Dia mitombo ny zavatra hainareo momba ny soratra masina dia ampiharinareo amin'ny fanoronareo hevitra ilay olona ny zavatra hainareo. I was a preaching elder at one church for a few years. Anisan'ny loholona mpitoriteny tamina fiangonana anankiray aho taona vitsivitsy lasa zay. And I found that whatever book I was preaching through is what I went to when I was counseling. Dia ohatra hitako hoe izay boky rehetra zay nanao anomanako toriteny lasa zay no lasa fototra entiko manome torohevitra avy eo. Scripture has one meaning, lots of application. Ny teny soratra masina dia anankiray ihany no hevitra ao ambadika fa ny fampiharana azy be dia be. And then just as you appreciate the cross, whatever you're reading, how does that point to the cross? Dia rehefa mamaky teny soratra masina dia tsara hatrany ny mamezaky mitady hoe aiza ho aiza anatin'ity zavatra vaky ity no manondro ny hazo fijaliana. How does it relate to the big picture of God's plan of redemption? Amin'ny fomba ahoana ny ifandraisan'izany amin'ilay drafitra sy ilay planin'Andriamanitra lehibe ny amin'ny famonjena? Read that, please. Amin'ny toe-javatra manodidina azy, ny andalan-tsoratra tsirairay dia manana ivo fanavotana iray na mihoatra amin'ireo efatra misy. Ny lahatsoratra tsirairay dia milaza mialoha ny asan'i Kristy, manomana ny asa ataon'i Kristy, mampieritreritra momba ny asan'i Kristy sy na ny vokatry ny asan'i Kristy. Ny Testamenta Taloha sy ny fifandraisany amin'ny hazofijaliana, jereo avokoa izy rehetra fa manondro ny fiavian'i Kristy, ny asany ary ny sorona ataony mba ho fanalana ny otantsika. And when we see that, we can then come to question, how then should we then live? Dia rehefa hitantsika izay zavatra izay dia afaka mametraka ilay fanontaniana isika hoe ahoana izany no tokony ho hiainana? Study the holiness of God and the doctrine of sin. Mandalina ny momba ny fahamasinan'Andriamanitra sy ny fotopampianarana momba ny fahotana. I told you the other day about Stephen Charnock's The Attributes of God. Stephen? Stephen Charnock. Stephen Charnock. Tamin'ny omaly aho niresaka taminareo momba an'ilay Stephen Charnock sy ny fanehoan'ireo toetran'Andriamanitra, ny fahamasinan'Andriamanitra. Studying God's attributes just changes you. Ny fianarana ny toetran'Andriamanitra tena manova anao. And there are other shorter books on God's attributes. Misy ireo karazana boky izay tena hoe kelikely kokoa momba ny toetran'Andriamanitra. But it's good to study, especially understanding His holiness and how sin, how terrible sin is in regard to His holiness. Fa tena tsara ny fandinihana momba ny fahamasinan'Andriamanitra sy ny fotoam-pianarana momba ny ota amin'ny fahitanao hoe tena ratsy izany fahotana izany. Can't remember which one. One of the Puritans said, "Until sin be bitter, Christ will not be sweet." Nisy tena Puritain anankiray izay tena milaza hoe raha tsy tonga mangidy aminao ny fahotana dia tsy ho tonga mamy aminao mihitsy Kristy. So if I understand God's holiness and in my sin, the cross just becomes bigger. Ary rehefa azoko tsara ny fahamasinan'Andriamanitra sy ny haratsin'ny fahotako dia lasa mazava kokoa ny hazo fijaliana. I sometimes draw a little diagram on a piece of paper. Matetika dia manao kisarisary amina taratasy. Draw a line going up on the top side, a line going down on the bottom side with a separation. Manao tsipika lehibe anankiray aty ambony, dia tsipika lehibe anankiray aty ambany, dia asiako elanelana eo ampovoany. And I draw a little, I say the top represents God's holiness, the bottom represents my sinfulness. Ny tsipika aty ambony dia maneho ny fahamasinan'Andriamanitra, ary ny tsipika aty ambany maneho ny fahotako. They can never meet, so I draw a cross on the left side to join those two. Tsy afaka mifanena mihitsy ireo tsipika mahitsy anankiroa ireo, dia eo anelanelany asiako ny sarin'ny hazo fijaliana. And then I say that the longer I walk with Christ, the more I can appreciate and have a bigger, deeper glimpse into His holiness. Dia ny zavatra teneniko dia hoe arakaraka ny anatonako an'i Kristy no ananako fahitana mazava kokoa ny amin'ny fahamasinan'Andriamanitra. And the more I understand the depth of my sinfulness. Ary arakaraka ny azahoako ny halalin'ny faharatsian'ny fahotako. So my perception of that space increases. Dia mitombo ny habe an'izay elanelana izay. And the cross just becomes bigger and bigger and bigger. Dia mihangeza, mihangeza, mihangeza hatrany ny habe an'ilay hazo fijaliana eo antenantenany. So my appreciation of the cross gets bigger and bigger and bigger. Dia azoko kokoa ny momba ny hazo fijaliana ihany koa amin'izay. And we go back to that quote that you're worse than you can ever imagine. Dia miverintsika amin'ilay teny anankiray izay hoe ratsy kokoa noho izay mety eritreretinao ianao. But you're more deeply loved than you can ever understand. Fa tena tian'Andriamanitra lavitra noho izay mety ho azonao ihany koa ianao. So again, doctrine of sin, we appreciate grace, we appreciate sanctification. Tsarovy ny fotopampianarana momba ny fahotana dia fomba ahafahana mankasitraka ny fahasoavan'Andriamanitra sy ny fahamasinana. That's where I say that my view of the cross just gets bigger and bigger. Izay no mahatonga anah miteny hoe ny fahitako ny hazofijaliana dia mitombo hatrany. Worship as far as you understand the cross. Ny fiderana dia tena mitombo arakaraky ny fahazahoanao tsara ny hazofijaliana ihany koa. Personally, I'm terrible with remembering songs at all. Izaho manokana dia tena tsy mahay mitadidy hira mihitsy. But I have people I'm supervising who often assign Christian songs as part of Projects for Growth. Fa manana olona izay tena olona arahako maso aho hoe mpanome torohevitra ara-baiboly aho, dia tena mampiasa hira ry zareo ahafahana hoe mitadidy ny soratra masina. A great way to encourage personal worship at home. Fomba iray izay tena ampirisihana ny fiderana manokana ataonao any an-trano. Pray in terms of thanks for the cross and the effects of the cross. Mivavaha hatrany momba ny vokatry ny hazofijaliana. Because as your appreciation for the cross gets deeper, you're able to share it more freely and more passionately. Dia raha mitombo ny fahazahoanao tsara ny vokatry ny hazofijaliana ao amin'ny fiainanao, dia azonao atao kokoa ny mizara izany amin'ny fomba lalina kokoa. And recognize your need for the Holy Spirit. Mieke, mahaiza miaiky ny filanao ny Fanahy Masina. As we approach our Bible reading, pray, "Lord, give me a deeper understanding of your word." Ary rehefa manatona, rehefa maka ny Baibolinao ianao hianatra ny soratra masina, dia mangataha amin'ny Tompo mba hanomezany anao ny Fanahiny hahazahoanao ny teniny. And also pray, again, part of Projects for Growth you're going to give to people you're counseling is scripture reading. Anatin'ny hoe tetikasa fitomboana izay ataonareo, anisan'ny zavatra ho ataonareo rehefa manome torohevitra olona dia ny fanomezana azy soratra masina hovakina. So I pray for them that the Holy Spirit would illuminate their understanding. Dia mila mivavaka ho an'izy ireo mba hanan'izy ireo ny Fanahy Masina hanazavan'izy ireo mba ho azony tsara ilay teny. Read that, please. Tsy vitan'ny hoe nisy tanjona hetsika ampahibemaso fampahafantarana ny tenany avy amin'Andriamanitra tamin'ny nanomboana ny Zanak'Andriamanitra tamin'ny hazofijaliana, fa tsy maintsy misy ny asan'Andriamanitra manokana amin'ny alalan'ny Fanahiny ao an-tsaina sy ao am-pon'ny tsirairay. Raha tokony haneho fankasitrahana tsy misy fepetra amin'Andriamanitra isika noho ny fanomezany ny Zanany, dia tokony haneho fankasitrahana tsy latsa-danja noho izany koa noho ny fanomezany ny Fanahy antsika, izay manome fahafahana antsika hahatakatra ny filazantsaran'ny Zanany. Raha tsy manazava antsika ny Fanahy, dia hitoetra ho zava-tsy takatra amintsika ny fisainan'Andriamanitra. The Father sent the Son to redeem us. Andriamanitra dia nandefa ny Zanany hamonjy antsika. The Son did the work of redemption. Ny Zanany no nanao ny asa fanavotana ho antsika. The Holy Spirit applies it into our lives. Fa ny Fanahy no mampihatra izany amin'ny fiainantsika. So again, I pray that the Holy Spirit empowers me into obedience and illuminates my understanding of the Scripture. Dia mivavaka aho izany mba ho tohanan'ny Fanahy Masina mba ho azoko tsara ny tenin'Andriamanitra ary mba hazava amiko izany. The cross Ny hazo fijaliana changes the way we see life manova ny fomba fijerintsika ny fiainana and the way we live life. sy ny fomba iainantsika ny fiainana. What I'd like to do is, I didn't finish this as quickly as I thought I would or hoped I would. Tena tsy vita araka izay nieritreretiko azy ity zavatra anankiray ity. I'm going to jump right into the next one for about 10 or 15 minutes, and then we'll break for